Zaho. Zao koa ny dodoanao. Le manino amizay? Accident. Nama mihalavira moramora avao koa tsika haiko longoko re zay la mivory amizay sahira iha. Fa tsy ahoako zao koa kaiky gnay. Mikisahy moramora iha. Zao koa li tsy kisaky mbô zombanao. Zao nany koa malisa handeha hilaka akany. Zay laha tsy bisy aroa hinany. Mingako li ty tsisy mahazo mihetsiky ny eto. Ka simbanao ty programme reny zay. Zao handeha hilaka akany ho asako. Allô. Manao akory ny entanao? Efa bakao nareo fa zao ato accident. Tsy haiko ny raha tapatapaka amin'ny vatako. Ka miavia bakao nareo anenty ahy e, tanjombo miay. Tsy ahoanareo ny raha nidodo ahy e, efa bakao nareo tanjombo velo. Ho matiny aho. Fa zao fa nanaraky ny droite fa olo nidodo gn'anakahy toy tsy magnenty, miavia bakao nareo e nanio. Malaky nareo fa tsy Eh, malaky nareo. Malaky nareo, malaky nanio nanio. Miavia bakao nareo fianakaviako Allo sefo. Miavia bakao nareo Malakilaky fa miavia maty fa aho accident e. de l'homme zahay atoa io. Mitagizihizy ka zao koa tsy vita. Ao tsy ho taratara fa laha manjeka anao ndaty io totako vato. Hein? Ia malaky. Zaho tena hanahira anareo satria ho tapahako ty lohany laha iha taratara bakany. Fa ia sefo oi. Izy koa ataoko aminao sambaty ianao mangala onondra izy koa fa fotsy volondra koa fa tofoko mangina zanao iko. Haitao fa ka olo gaigy nareo ko tsy accident zao fa tsy tany fampidofotra avao. Io ko mila ino? Vonao koa raste. Zaho fa manaraky ty droite-ko. Olo te- Ho ingy midodo ahy. Tsy filany raha amiko zay. Longonao va ty io? Aia ty aizako? Ka ia koa ia? Zay koa tsy ho anao. Olo ty anjesesika fepetsa. Sika tara. Programme antsika hinany io simba ndaty ty antsika tsy atsasy tobily. Zany koa hany antisoka zay. Ka laha onjonitsika hinany ko zao koa tany ty jinega. Ao koa mba onjonareo ny antsika mamaly sasy. Ino ny tsy amalia mahatara anah io? Ndao raha ia baka mihatony ao fa zao baka mitongony io ambany ao. Za hilanao tsy any ty jinega. Zay koa le manety. Aza adino programme antsika amin'ny le 25 décembre 2024 izay hatao ao amin'ny discothèque Maherilahy Ilakaky. À partir 20h, Rasta hanazava azy bebe kokoa. Izay iarahantsika amin'ity Jinega io eh. Marihiko eto fa mety hisy prod mikarakara raha io izay hatao discothèque Maherilahy Ilakaky manomboka amin'ny 8 hariva raha io, vidim-pidira 10 000 ariary. Showcase avec ty Jinega avec danseuse demoiselle de Noël. Zay olo 100 avy aloha mahazo bon de Noël gratuit na hoe bojo. Hisy Papa Noël soa fanahy koa teo ho avy ao hanome cadeau zay olo soa vita. Animation Christmas Nig party, tsakitsaky party miavaka dia miavaka zay iarahantsika amin'ny Chef Lova avy any à Diego. Hisy koa hôtesse de Noël zay hanjamby anao sy hanome voninahitra anao amin'ny raha io ao. Au platine DJ Rian Manamby no DJ Tsikilove. Ka ho haintsika ilakaka ao, tongava maro. Tsy zaho ro mavandy, fa olobe taloha. Masina ny tanindrazana. Amen. Tsy tokony atsika ifampikafy.